Mirabets jarita amnenaran tump tok tsifa ulan isandrea vanan loaten ity video manaraka ity raha ny famaritan'ny ministeran'ny fahasalamana dia izay zava-pisotro rehetra misy alkola no atao hoe toka ary tafiditra ao anatin'izany a na ny divay na ny labiera akoatra ny toka gasy a sy ireo toka samihafa izay efa fantatsika amidy any an-tsena. Ny zavatra tsara ho fantatsika ryhavana dia izao a be dehibe ny antony izay mahatonga ny olona hisotro toka fa ity antony tokana ity a no resahako amin'ityan'io ity dia ilay fiheverana azy a ho toy ny vahaolana eo amin'ny fiainana. Ohatra mahantra ilay olona ao anatin'ny tena hoe fahantrana tanteraka izy a na tsy manana asa izy a dia tsy zakany izay situation iainan'izay a dia lasa izy mandeha misotro toka, izany hoe manardi na hoe manala azy ao anatin'ilay izy. Dia tahaka izany koa, mety misy koa olona matsiaro irery izy na mitady fifaliana izy, mitady fahafinaretana izy a dia vahaolana mba hitany dia ny fisotroana toka, miazakazaka izy a mitady toka. Dia tahaka izany koa ny olona sasany a asa mety misy zavatra manenjika azy ny eritreriny na manamelo teny izy amin'ny zavatra samihafa izay nataony a dia lasa izy a mamono eritreritra any amin'ny toka, izany hoe lasa vahaolana izany dia toka amin'izay fotoana izay ny andraisany azy. Dia tahaka izany koa ny olona sasany a izay tratra ny ady saina ny fahakiviana olana maro isan-karazany eo amin'ny fiainana dia tsy mahazaka an'iny olana iny a dia lasa mandeha manala azy, izany hoe hanala n'izany zavatra rehetrarehetra izany a any amin'ny toka. Ny toka izany amin'izay fotoana izay a no lasa tena ohatrany hoe vahaolana mihitsy a ho an'ilay izy ao anatin'ilay olana izay atrehan'ilay olona. Raha ny tena marina dia izao a tsy manala ny olanao izany mihitsy ny toka ary tsy vahaolana mihitsy io fa tena fitaka behivavy izany, tena fitaka behivavy izany. Mety hoe zavatra vetivety kely eo fotsiny ianao ao anatin'ilay fotoana izay tsy ahatsiarovanao tena, tsy ahatsiarovanao an'izany zavatra rehetrarehetra izany mandalo anatin'ny fiainanao sy ao anatin'ny sainao a fa ny avy eo miverina daholo ihany a ny olana rehetrarehetra izay atrehanao fa tsy afaka mihitsiny a na misotro toka azy ianao. Ohatra fotsiny izao anankiray ho raisintsika, ataoko hoe miady ohatra ianao mivady, vokatry ilay adinareo izay dia tezitra ianao a dia lasa ianao izany andeha hamono eritreritra hitady vahaolana any amin'ny toka satria tsy zakanao ilay fifamaliana tao anatin'ny tokantrano. Dia lasa ianao nandeha nisotro toka, rehefa tany ampisotroana tokantany ianao a inona ny zavatra mitranga na ianao ohatra voalohany aloha efa lany aloha izany ny vola ny fidanana an'ilay izy teo, ny faharoa mety hitranga ihany koa rehefa mamo ianao a dia mety hiady aman'olona na mety hanaonao foana, mety ho araraotin'ny olona, mety ho endahan'ny olona mihitsy aza na indraindray koa mety misy lasa ohatrany hoe vaomaika ianao hanaonao zavatra tsy fanao mety izy vehivavy a dia vaomaika ianao hanao firaisana ranofo hiaraka amin'iny vehivavy iny satria ohatrany hoe tsy manana reflexe ianao ao anatin'ilay fahamamona. Dia tahaka izany koa mety lasa hery fihetsika ianao rehefa miverina avy any dia avita hiteny zavatra tsy filaza mihitsy amin'ny vadinao na mety hikasy tanana azy mihitsy koa azy dia mety haratra ny vadinao na mety izy zavatra hitranga ao anatin'ny tokantrano satria mamo ianao. Ny dikan'izay dia izao a lasa ny ampindray izany ny problemanao, ny ampindray izany ilay olana, ilay olana izay efa nisy teo ilay disadisanareo teo aloha teo a mbola ny ampy an'izany zavatra samihafa izany a ao anatin'ilay izy rehefa mamo ianao. Ny dikan'izany a tsy vahaolana ilay izy fa vao mainka nitondra anao ho amina olana hafa indray koa aza. Dia mety hitenitsika manao hoe izay anie mahay misotro toka e, izahay misotro fa tsy mamo. Matetika dia miteny an'izany foana ny olona. Ny zavatra tsara ho fantatsika ny havana dia izao, ny mahatonga ny olona miteny an'izany manko dia izao, fantany tsara ny amin'ny hoe ny soratra masina dia tsy mandrara ny fisotroana fa manohatra kosa ny fahamamona. Dia izay no mahatonga azy miafinafy no ambadika ilay hoe izay misotro fa tsy mamo, mahay misotro izay. Zavatra tsara fantatsika aloha dia izao a raha vao resaka hoe fahamamona dia tena mandrara an'izany ny tenin'Andriamanitra. Raha zaka hoe fahamamona io tsy sitrapon'Andriamanitra io, Petera voalohany toko faefatra andinin'ny fahatelo, Galatianina toko fahadimy andinin'ny faraika amby roapolo, Korintianina voalohany toko fahenina andinin'ny fahafolo dia milaza mihitsy fa tsy andovan'ny fanjakan'Andriamanitra ny mpimamo. Ary ny Efesianina toko fahadimy andinin'ny fahavalo ambin'ny folo a dia tena hoe mandrara ny amin'izany fahamamony izany a satria mitondra fanaranam-po a amin'ny ratsy ilay izy. Izany hoe tena toerin'ny tenin'Andriamanitra izany ilay fioara-pefy ao anatin'ilay fisotroana mahatonga anao amin'ny fahamamona. Dia miafinao ambadika izay ny olona hoe izay tsy mamo. Zavatra tsara fantatsika dia izao,
Ny boky a izay navoaka ny ministeran'ny fahasalamana mitondra ny lohateny hoe taridalana ho an'ny ady amin'ny zava-mahadomelina tamin'ny taona 5/8 any amin'ny pejy 80 dia manazava izy ny amin'ny hoe ny fahamamona hozy izy a dia misy dingana efatra. Ny dingana voalohany a dia ilay fihenan'ny fandrenesana, izany hoe rehefa manomboka izany ianao a misotro ka manomboka ohatrany hoe tsy maheno ianao, fa izay no mahatonga an'ilay mamy hoe inona averina foana ilay resaka, satria efa miheno ny fandrenesana, efa mamo ianao amin'iny fotoana iny, efa mamo sahady ianao, efa nisy vokatra ratsy tamin'ny vatanao sahady ilay izy, dia efa ao anatin'ilay fahamamona sahady izany, efa fahotana sahady izany, fa tsy hoe ilay mandre tatatra ery ananany erina ilay hoe efa tena koma etilika izay vao atao hoe mamo, na efa tena ilay mandre filalana, tsy izay mihitsy, fa vao manomboka miheno fotsiny ny fandrenesanao a dia miena ny fahitanao a, dia miena ny attention anao a, dia efa manomboka izay ilay dingana voalohany a amin'ny fahamamona, efa mamo ianao. Misy dingana faharoa, dia efa any amin'ilay dingana faharoa a ilay hoe fihenan'ny fifehezan-tena, efa lasa tsy mahafehy-tena intsony izany a sy ny fahamailoana, fa na dia ny poketra n'inona dia efa apetrapetraka eny daholo a ny ohatran'izany a dia lasa araraotin'ny olona, dia izay ilay hoe misy fanaranam-po amin'ny ratsy a ao anatin'ilay izy. Ny zavatra koa mahitirika izany efa dingana farany izany, efa dingana farany amin'ny fahamamono izany a, fa tena misy dingana be dia be io ka mila hitandremantsika izany rehetrarehetra izany. Ary nambaran'io boky io ny amin'ny hoe mandritra ireo dingana rehetrarehetra ireo izy izy dia mety hiseho ny famonotena, lozam-pifamoivozana, loza sikorotana eny amin'ny toeram-piasana, vono sy herisetra isan-karazany, korotana sy tabataba na ao an-tokantrano na eo amin'ny fiarahamonina, fikorotanana saina vokatry ny fifangaroan'ny toaka sy ny fanafody hafa ampiasain'izay mpisotro toaka, ary fihenan'ny fifehezan-tena, firaisana ranofo, alatra sy ny sisa sy ny sisa. Izany rehetrarehetra izany no mety hitranga ao anatin'ilay fisotroana toaka daholo. Izany ro andravana dia te hiteny aminao hoe aok'izay, mijaly ny tokantranonao, mijaly ny vadinao, mijaly ny zanakao, ary tena ianao koa ne mitondra fangiry firina vokatra ilay izy e. Tsy vahaolana io, jesosy ny vahaolana amin'ny ady sy ny olana izay atrehanao a, dia efa nambaran'ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny hoe makanesa ty amiko ianareo izay miasa fatratra sy mavesatra etanao ny tompo, fa izao no hanome ianareo fitsaharana. Mila misafidy ianao na ny toaka na jesosy. Iza no heverinao fa amany problemanao? Iza no antoninao? Iza no tadiavinao hitadiavanao famonjena? Fa mila misafidiny amin'izany ianao. Dia mety tenanao manao hoe ka efa ela ny ala fa tsy mety afaka. Tena afaka ianao, tena manafaka jesosy kristy. Marobe ny olona efa afaka rehefa tena nanantona an'i jesosy kristy, ary raha ohatra ka tsy manafaka izany jesosy kristy dia tsisy dikany izany ny antonany teo ambony azo fijaliana raha izany e. Ny finoanao no mahatonga anao tsy ho afaka, fa raha tena manantona azy ianao ka tena vonona ny amin'ny hoe aok'izay ity zava-mahadomelina ity a, dia tena miteny aminao fa ho afaka ianao. Ary ho tanteraka aminao ilay teny any amin'ny Jaona 8:30 hoe raha ny zanaka ny manafaka dia ho afaka tokoa ianao. Tena ho afaka ianao raha manantona an'Andriamanitra, koa dia manantona ny tompo. Aza mety ho andevozony io, fa hompitehany io hatramin'ny fahasalamanao, hompitehany io hatramin'ny asanao, hompitehany io ny ankohonanao, hompitehany io ny fiainanao iray manontolo hatramin'ny ara-panahinao. Izany ny tanjon'ny toaka eo amin'ny fiainantsika izany, ary tena asan'ny devoly io ry havana, asan'ny devoly ny fisotroana toaka. Aza mampiroborobo ny asan'ny devoly tsika. Itsika kristianina miandry ny fiavian'ny tompo eny amin'ny raha ho an'ny lanitra dia mila miomana, ary mila manadio ny tenantsika isika ho afaka amin'izany fahalotoana samihafa izany. Aok'izay ny fisotroana toaka, fa tsy vahaolana io. Manatona an'Andriamanitra, fa vonon'Andriamanitra handray anao a, ary volon'Andriamanitra hitantana ny fiainanao a, hanome vahaolana ho anao, fa tsy any amin'ny toaka mihitsy no misy ny vahaolana ho antsika. Man'Andriamanitra ry rano ny voninahitra, andeha hivavaka isika raha misy olona vonona amin'ity an'io ity hiala ka te hanantona an'Andriamanitra, dia akipio ny masonao a, arao izao vavaka izao. Misaotra anao izay ry Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, fa mbola fitiavanao anay matombola renay izao afatra izao, ary tsy mbola fotoana ny fandringanana izao fa mbola fotoana ny famindram-po, koa dia isaorana ny anaranao. Raha misy amin'izao ora sy minitra izao mpanomponao miondrika mahatsiaro ho torotoro fo vokatra izao afatra izay nambara izao a, dia amin'ny anaranao jesosy kristy aoka ny famindram-ponao,
oka ny fahasoavanao, andrakotra azy, anala ny filana ao anatiny. Raha efa firitaona na firitaona ny azona ny toka azy, da hatramin'izay no heverin'ny fahavahaolana io amin'ity anioty kosa Andriamanitro. Ny rano izay nalatsaka teo ampona azy fijaliana no hanadiovanao an'izany mpanomponao izany, ka tena tsy noho ny ezaka izay ataony fa tena noho ny fahasoavanao tsotra zao fotsiny, dia ho afahanao amin'izany toka izany io mpanomponao izay miondritra kehitriny io miara-mivavaka ao anatin'ity vavaka ity. Vonjeo izy Andriamanitra ho famijaly, simba tanteraka ny fiainany. Ianao no angatahana Tompo hamindra fo aminy, andray azy. Vonjeo izy, tsy hafahana mitoka fotsiny fa tena vonjeo ny fanahiny, mba ho vonona izy amin'ny fiverenanao eny amin'ny raoan'ny lanitra. Dia vonjeo ny ankohonany ary vonjeo ny firenenay izay tena latsaka lalina tokoa ao anatin'izao zava-mahatomelina izao. Angatahany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo izany vavaka izany. Amen. Saran'ny olana sy mbola voaketsa ny zava-mahadomelina, tsaro fa raha nieritsainao sy ny vola mankarena nananao tsy afaka mahanao amin'ny fatorana mahazo anao io. Farany zanaka no afaka, dia ho afaka tokoa ianao na aiza na aiza misy anao, ary na inona problema mahazo anao, afaka ny Tompo izany androany ho sitrana amin'ny oaretina mahazo anao io anao amin'ny anaran'i Jesosy, dia mino fa ho azonao izany.